Izay ny amin'iny lafim-baovao iny fa ny atsasaky ny tetibolam-panjakana dia lany amin'ny fanefana ny karaman'ny mpiasam-panjakana avokoa, izay maro amin'izy ireo no antsoina hoe fonctionnaire fantôme raha ny voalazan'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta nandritra ny fandalovany tany Moramanga ny alarobia lasa teo. 3500 hatramin'ny 500 milliards ariary ny vola budget-mpanjakana. Ny antsasany izay mba hahatonga saina ireo fonctionnaire. 50 izay lany amin'ny mpiasam-panjakana fotsiny, 150 mille fanjakana, mpiasam-panjakana, nefa ao anatin'ny 150 mille mbola misy 50 mille fatao. Mba eritreretinareo ve izany? Malagasy 22 tapitrisa miantraika ny volam-panjakana lany na fonctionnaire. Ambarako anareo vahoaka izany mba ho hainareo fa hitanareo mba tokony hatonga saina anareo koa fonctionnaire ary mba hiovana. Tsy lavorary daholo ny zavatra rehetra, kanefa kosa lazaiko izy mba ho fantatrareo, ary ny rehetra izay ary no lazaiko izany mba ho fantatry ny vahoaka koa, satria ny vahoaka dia manana droit amin'ny infrastructure rehetra hampandrosoana ny rehetra, ny lalana ao, ny fahasalamana ao, ny fampianarana ao, ny fanomezana rano fisotro madio ao, tsy hitantarana sy ny ny asa tanana, ny kolokolo ara-kolontsaina sy ny rehetra sy ny rehetra. Ka mitondra fahasaina isika fa tsy misy intsony izany. Ambaranareo izy mba tsy hitenenana hoe lainga izany na faty. Fa ny fitondram-panjakana tompoko dia ireo mijoro mijoro ary mijery an'ireo mpiasam-panjakana. Tsy fitsitsitsitsy ny teny Ramazany mba hahafantaranareo ny zavatra misy. Re.